Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra indray ary handray anjara sakafom-panahy ho antsika mofon'aina amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 17 desambra 2025, ibanjinantsika aloha teny hoe manantenà an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka any amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitro ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Veloma re ry havana rehetra. Ny fitahian'i Jesoa tsisy fetra. No hampandositra ny mampisetra. Veloma re, veloma re izany. Mba hombantsika anie ny Tompo soa. Veloma na tafahoana aty. Raha tonga ny andro toy ity. Veloma re ry havana malala. Ka tsy ho singan'olom-pankahala. Tsy ho voafita zava-manadala. Veloma re, veloma re izany. Mba hombantsika anie ny Tompo soa. Veloma na tafahoana aty. Raha tonga ny andro toy ity. Ny tanan'i Jehovah Zanahary hitondra antsika eny tsy hanary. Eken'ny fitondrany lavorary. Veloma re, veloma re izao. Mba homantsika anie ny Tompo soa. Veloma na tafahoana aty. Raha tonga indray ny andro toy ity. Veloma indrindra ndra tsy tafahoana. Raha tonga indray ny andro sy ny taona. Dia ny ambony isika no hihaona. Veloma re, veloma re izany. Mba hombantsika anie ny Tompo soa. Veloma na tafahoana aty. Raha tonga indray ny andro toy ity. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpampianatra Ianao ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa. Misaotra sy midera ary mankalaza, eny mamehy voninahitra ny anaranao masina izay. Tompo ô, manao taom-panetren-tena izay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izay, dia tarihan'ny Fananao Masina hamantaranay ny sitraponao. Ka aoka izahay. hanana fanantenana Anao Andriamanitra ao amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ry havana malala dia hitanao epistily voalohany soratan'i Paoly ao an'i Timoty. Timoty voalohany toko fahefatra, ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahafolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Raha manoro hevitra ny rahalahiny amin'izany zavatra izany ianao, dia ho mpanompo tsara an'i Kristy Jesoa, tezaina amin'ny tenin'ny finoana sy ny fampianarana tsara izay efa narahinao. Fa ny anganongano ratsy fanaom-bavy antitra dia lavo, ka mampiasà ny tenanao ho amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fa mahasoa kely ihany ny fampiasana ny tena, fa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra no mahasoa amin'ny zavatra rehetra ka manana ny teny fikasana ny amin'ny fiainana ankehitriny sy ny ho avy koa. Mahatoky izay teny izao ka tokony ekena amin'ny fankasitrahana rehetra, fa izany no ikelezanay aina sy ezahanay satria izay manantena an'Andriamanitra velona izay Mpamonjy ny olona rehetra, indrindra fa izay mino. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Ny hofonaina ho antsika anio no vakiana tamintsika teo, Timoty voalohany toko fahefatra andininy fahenina ka hatramin'ny fahafolo, dia epistily nosoratan'i Paoly an'i Timoty koa ho fananarana hahazoto hanefa ny anjara fanompoana. Izany ry havana. Ny mpanompo tsara an'i Jesoa Kristy dia izao, manoro hevitra ny rahalahiny. Manoro hevitra ny rahalahiny. Hoy ny voasoratra, Raha manoro hevitra ny rahalahy ny amin'izany zavatra izany ianao, dia ho mpanompo tsara an'i Kristy Jesoa. Hoy ny andininy fahenina. Nolazain'ny Fanahy Masina tamin'ny apostoly Paoly mantsy fa hisy ny fihemorana amin'ny finoana, izay hahazo ny olona sasany vokatry ny fanahy mamitaka na ny fampianaran'ny demonia, izay tsy mikendry afa-tsy ny hampihemotra ny mpino mba hamitehana ny asan'ny Fiangonana. Amin'ny maha-mpitarika Fiangonana an'i Timoty, dia ampiomanina sy ampianarana izy mba hahaizany miatrika izany. Toy izany koa isika kristiana ry havana. Amin'ny maha-mpanompon'Andriamanitra, dia adidintsika ny manoro hevitra ireo izay efa mihemotra sy ireo izay niala tamin'ny finoana. Tandremo anefa fa ilàna fahendrena sy fahamarinana fatratra izany. Ny mpanompo tsara an'i Jesoa Kristy, miaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Izany indray vao no voalaza eo andininy fahavalo. Fa mahasoa kely ihany ny fampiasana ny teny, fa ny toe-panaraka an'Andriamanitra no mahasoa amin'ny zavatra rehetra. Ilaina ny fanaovana fanazaran-tena sy ny fampiasam-batana, kanefa tsy tokony hadinoina fa tsara lavitra mihoatra noho izany ny fikolokoloana ny finoana sy ny fiainam-panahy. Io lazain'i Paoly hoe toe-panaraka an'Andriamanitra. Ny fiainana toe-panaraka an'Andriamanitra dia seho amin'ny fitondran-tena maha-kristiana, fanoherana ny fakam-panahy amin'ny endriny rehetra, fiezahana hatrany hanao izay ankasitrahan'Andriamanitra. Tsy mandany andro miady hevitra amin'ireo olona izay manimbazimba fivavahana. Izay ilay anganongano fanaom-bavy antitra, hoy i Paoly. Zava-dehibe ry havana, azonao mandinika izany indray ny amin'ny hoe mpanompo tsara an'i Kristy tokoa ve aho? Saino izany ry havana, tanteraho, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny mpanompo tsara an'i Jesoa Kristy, manoro hevitra ny rahalahiny ary miaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Misaotra Tompo fa mitarika anay handini-tena izany amin'izay tokony ataonay. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampaherezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo sy kola ary ireo sahirana, tsinjovanao ireo any am-pigadrana ihany koa. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity. Ho tanterao Tompo izay imason'ny mpanomponao tsirairay avy. Jereo manokana ny fiherenay Jesoa ô, indrindra ny amin'ny tolo-kevitra hanarehana ny firenena, na aizanay miezaka hanatanteraka an'izany. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy sy Mpanasitrana anay, ilay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fihevana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatry ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.